Alarbi fatelo ny volana janoary taona 2024 miarabantsika rehetra na tratra ity taona vaovao ity eto ampianomboana dia manasanao anaraka ny fampahalalam-baovaontsika hatramin'ny farany. Anomboantsika ny vaovao amin'ny ity atoandro ity dia eo amin'ny toetry ny andro fantatra amin'izao fotoana izao fa mananontanina any Antsinanana Nosy ny andro ratsy antsoina hoe ava eo amin'ny 200 kilometatra miala ny tanàna ny Antalaiza amin'izao fotoana izao. Mihamanakaiky ny tanàna ity andro ratsy ity ary heverina fa hiditra Antanety ny faefatra na ny fadimy volana janoary ho avy izao fanadihadina. Anio alarbi fatelo ny volana janoary 2024 tokony tamin'ny fitora maraina teo efa eo amin'ny 200 kilometatra atsinana ny Cap Masoala no misy ny foibe ny ilay andro ratsy izay mananontanina hiditra any Antsinanana Nosy iny. Raha ny vaovao farany azo tamin'ny sampana mpamantatra ny toetrandro eto Madagasikara efa ny aratsy hatramin'ny talata alina teo ny toetrandro tany amin'ny faritra avaratra Antsinanana ny Madagasikara iny. Mia mahazo hery kelikely ity andro ratsy ity ka tokony afeno ny fepetra azony anarana hoe ava izy amin'ity andro anio ity. Vinavinaina hiditra Antanety eo anelanelana ny soany Ranevongo sy ny tanàna ny Toamasina izy ny andro ny alakamisy na zoma ho avy izao. Avy eo Antsinanana manaraka ny morontsiraka ny diany. Miaratsy tanteraka arak'izany ny toetrandro amin'ny faritra Antsinanana Nosy tanteraka iny. Mia mahery vaika ihany koa ny ranomasina ato anatin'ny 3 andro na 4 andro. Raha ny vaovao farany makasika iny andro ratsy iny dia manodidina ny 570 kilometatra isan'ora ny rivotra hoentina ary mitondra tafiotra any amin'ny 500 kilometatra isan'ny ora araka ny nambara ny sampana mpamantatra ny toetrandro eto amintsika moa dia mia mahazo hery hatrany ity rivodoza ity mandra-piakara ny Antanety amin'ny faefatra na ny fadimy volana janoary ho avy izao. Nomena anarana ava ity rivodoza ity raha ny fantatra ihany koa dia rivodoza roa no mety andalo eto amintsika dia ity iray ava ity ihany koa ny iray izay mitondra ny anarana hoe Pelagie. Izay ny amin'iny fanoizantsika ny vaovao dia eo amin'ny sehatry ny fandriampahalemana jiolahy roa indray no tahatehaky ny polisy pirenena teto amintsika nangalatra omby tany amin'ny fokotany ny Antsantia any amin'ny commune Belobaka iny fanadihadina hoentiny Willy Ranomenjanary. Lehilahy iray no tratehaky ny polisy pirenena eto Mahajanga tratra nangalatr'omby tao amin'ny fokotany ny Antanimalandy faritra Mangatoka ny andro ny sabotsy 17 ny volana Desambra taona 2024. Omby avy any amin'ny fokotany ny Antsantia. Io omby izay nangalarina io naraha ny fokon'olona sy ny tompon'omby avy any ilay lehilahy nangalatra ka tratra tao Mangatoka. Lehilahy iray hafa no voalaza fa voarorohy tompon'andraikitra ihany koa amin'ny fangalarana i omby io. Tratra tamin'izy ireo ny omby roa, ny omby ray dia tsy fantampiavinina, ny omby ray hafa dia ilay fantatra fa nangalarina avy any Antsantia io. Tsara ny manamarika fa efa voatazona tao am-ponja ny Marifoto ny lehilahy iray ary resaka alatra omby ihany no nitazomana azy teny an-toerana. Zany le olona anankiray momba ny andriny omby io dia nilaza fa zaho juste natory tato amin'le olona anankiray izay fivantanako eto amin'ity toerana eto Mangatokana aty. Dia tamin'izay fotoana izay moa ny olona niteny fa hoe nanontaniana le olona natoriny tao dia milaza tamin'ny 3 maraina zareo izy amin'ny maraina tonga teo izy niaraka tamin'ny olona anankiroa nitondra ny omby anankiray io. Dia rehefa avy eo moa le olona anankiray izay niaraka tamin'ny olona tratrambody omby teo io zany no tsy hita zany fa lasa omby roa zany izy rehefa tonga ny fotoana natongavandreo manam-pahefana teo anjeran'izay zavatra zay. Dia marina moa zany fa le anankiray izay milaza fa hivantana ny teny Mangatokana io dia efa olona efa nigadra momba ny aferan'omby ihany 4 ans zany izy nigadra tany. Dia vaingina zany izy moa no voaka zany noho izay alatr'omby navoazy zay. Natolotry ny fampanoavana androany Alarbi 7 ny volana Janoary 2024 ireo olona izay voarorohy amin'ny alatr'omby io. Ny fitsarana izany no tompo teny farany amin'ny sazy mety ahazo izy ireo.
izay ny amin'iny fa vaovao veninivo ny polis-pirenena ihany jery todika ny zavanisy nandritra ny fankalazana ny fetiny farantaona sy ny taom-baovao teo ireny nisy mantsy ny fidinana izay nataon'ireo polis-pirenena teto amintsika nanaraka ny fandriampahalemana tena inivo ny fokotany rehetra teny fanadedena. Ireo olona mamoko amin'ny gafy eny an-dalana no tena be dia be nandritra iny fety ny farantaona sy ny ataom-baovao iny raha nitatitra avy ao amin'ny polis-pirenena na dia izany aza nefa dia betsaka ihany koa ireo tranga hita nandritra io fotoana ireo. Izao ny vokatry ny zavanisy nandritra n'izay fankalazantsika ny farantaona du 31 au 1er janvier teto amin'ny mpitanànan'ny Mahajanga. Nisy moa ny examen de situation zany hoe jerena andreo olona mamo tsy manan-kara-panondro hita hoe manao hoe tsy de mety loatra zany izy eto amin'ny fahitana azy dia teo anatratra teo amin'ny enina teo zany izy de faux de CIN nisy anankiroa dia nisy olona mifandratra zany efatra dia nisy olona niady zany teny amin'ny arabe rixe sur la voie publique moa zany dia nisy anankiroa dia nisy ihany koa moa zany reny sito mahery tamin'izay fotoana zay dia nisy ihany koa moa zany ny diffamation publique moa zany anankiraha efatra dia ny menace de mort moa zany dia nisy ihany koa zany ny fandrahonana ho faty satria ny olona vonoko anao rehefa ohatra ka zao no ataonao anahy dia efa matahotra moa ny olona amindreny satria ny olona mitondra antsy indraindray mitondra vavany fotsiny mitondra azy satria ohatra ny olona efa nanao ny efa nigadra le olona dia rehefa mivoaka avy any izy dia menace an'le olona anankiray dia matahotra le olona anaovana an'izay menace zay dia lasa mitory aty amin'ny polisy. Dia misy ihany koa ny vol de numéraire olona nangalatra vola tena tsara rany io dia outrage agent de force publique reny le polisy manao circulation reny zany ile misava ny moto misava ny tomobile dia sasa moa surtout moto zay tsy manao kasika moa zany dia lasa mandositra le olona dia fanenjena dia tratra dia tiany ratsy sompa vararaka mahazo an'le mpitany filaminana amin'izay misy moa ny azo tolerena misy ny tsy azo tolerena fa dia zay no anisany olona voasambotra tamin'izay fotoana zay dia misy anankiray zany tamin'izay fotoana zay dia ny mamena-dalambe ihany koa zany misy anankiray ny accident corporel anankiray dia accident matériel nisy 5 matériel zany fandona tsotsotra teny fa tsisy olona naratra fandona bajaj samy bajaj moto mandona bajaj ohatrohatran'izay zany dia 5 teo fa ny corporel zany zay nahitana olona hoe naratra anankiray ihany zany nisy tamin'ny fotoana iny. Nanamafy kosa ny commissaire divisionnaire Mananandro Alexandre fa tsy misy ny olona maty ny andro ny faraika amin'ny 30 volana Desambra sy ny voalohany volana Janoary ireo ary tsy nahitana fanafiana amin'ny tapiadiana ihany koa raha ny teto atapy-tanànan'ny Mahajanga manokana. Izay ny amin'iny fa misy ihany koa ny filazana izay voaray amin'ity atoandro ity kory mamempoana ny association Marzatovo maison de quartier Mabibikely dia faly manolotra antsika rehetra eto Mahajanga ny kory fanaony dia ny fampianarana ny teny frantsay sy ny teny anglisy cours accéléré natao ho an'ny débutants sy avancé mianatra isan'andro ary afaka misafidy ianao na maraina na ny hariva. Maraina manomboka amin'ny 9 ora hatramin'ny 1 ora atoandro, ny hariva kosa amin'ny 9 ora sasany hatramin'ny 4 ora alina. Droit 10,000 ariary écolage ve tsy misy fa bojo. Fidirana fa 7 volana janoary taona 2024 avy izao. Fareta ny fianarana 2 volana, izany hoe ny volana janoary hatramin'ny volana febroary 2024 mitondra sary tapaka iray. Marina fa ny droit 10,000 ariary io dia afana mianatra ny teny frantsay sy ny teny anglisy miaraka ary mahazo sertifika amin'ny faran'ny fianarana. Nefa misy ihany koa ny examen alohan'ny izarana izany sertifika izany. Mpampianatra manana traikefa
manana traikefa nandritra ny taona maro no ampianatra anao aza misalasala ary manantona ary misorata anarana ao amin'ny maison de quartier mabibikely fa efa misokatra ny fisoratana anarana misy koa ny informatique filan-kevitra larana 032 76 666 20 033 08 976 77 ary ny 034 66 331 93 araroto fa tsy hitanao naizanaiza eto Mahajanga izany. Filazana manaraka avy amin'ny université ny Mahajanga noho ny fahatsapana fa misy diso ny adresy nomen'ireo mpianatra izay voakasiky ny conseil de discipline na ny codis tao amin'ny université ny Mahajanga dia iangaviana izy ireo mba anatitra ny adresy marina sy mazava ao amin'ny secrétariat ny présidence kakal. Izany dia mba afana mandefa ny valin'ny codis amin'izy ireo tsirairay avy marina fa tsy maintsy alefa lettre recommandé amin'ny poste ny valin'ny codis io fa tsy azo raisina antanana. Manao ny filazana ny filohan'ny université ny Mahajanga. Fanoizantsika ny vaovao amin'ny ity atoandro ity dia jeritodika tamin'ny fety hatrany fa avy eo amin'ny gendarmerie pirenena eto Mahajanga indray fanadedina. Azo lazaina ho ny lamina ny fiatrehana ny fety ny faran'ny taona sy ny taom-baovao 2024. Ny daty ndraiky amin'ny 30 desambra 2024 sy ny daty ny voalohany volana janoary 2024 raha ny fanazavana azo tamin'ny lefitry ny komandiny CRGN ny Mahajanga. Raha ny fanazavana mantsy dia nisy fiainana ny trangana tsy fandriam-pahalemana tamin'ireo daty roa ireo nandritry ny fety iny. Ny eto Mahajanga tapo-tanàna moa ny arahana miaraka amin'ireo namana mpitandro filaminana hafa fa ny eto amin'ny province ny Mahajanga dia nisy halatromby trangana latromby zany anakiroa dia ray tany Sofia ray tany Betsiboka. Ny acte de banditisme moa dia teto Mahajanga ny Mahamboro Malandy zany misy anakiray ny 30-31 ihany zany trangana zay ny loza mpifamoivoizana dia tranga anakiray ihany koa zany tranga zany hoe raha mita amin'ny zavatra misy era Madagasikara dia vitsy dia vitsy tokoa ny tranga ny zavatra ny seho teto amin'ny province ny Mahajanga. Ny arahaba ny lehiben'izy ireo colonel Beivoka Fieders ireo manamboninaitra rehetra eto anivo ny gendarmerie pirenena fiarabana noho ny fahatratrarana ny taona vaovao 2024 ny andro ny talata faharoa ny volana janoary 2024 teo teto amin'ny toby colonel Jean-Philippe teto amin'ny fokotany ny Mangarivotra. Fomba tsara tokoa ny mamangy ny ray aman-dreny amin'ny voalohany taona ohatran'izao ka manatotosan'izay zany zahay fikambanany manamboninahitra atao anatin'ny chirurgien ny Mahajanga amin'izao androany zao sady milazalaza ihany koa ny toetra raha nisy tamin'ny farany taona iny. Izay ny antonjaton'izao. Mbola vonjy maika ihany intatitra ny resaka tsy fandriam-pahalemana niseho tamin'ny andro ny raika amin'ny 30 desambra sy ny voalohany volana janoary teo iny fa mbola ho avy ny fotoana anaovana tatitra ny tombanezaka vita tao anatin'ny taona 7 izay ataony lehibe ny gendarmerie pirenena ato amin'ny faritany ny Mahajanga colonel Beivoka Fieders. Izay ny amin'iny fanoizantsika ny vaovao amin'ny ity atoandro ity dia misy ny vahiny izay horaisina eto amin'ny fampalalam-baovao ny radio telenakay atonkavanina madame Arso sampana miadidy ny ankizy avy amin'ny fiangonana adventista eto Mahajanga atonkavy kosa madame Margerie Hernirina isan'ny tompona andraikitra ihany koa misy ny seminaire lehibe izay ho karakarainy ny fiangonana adventista eto amintsika izay miompana indrindra amin'ny fitezana ny ankizy izany rehetra izany. Miarabanareo tonga soa eto amin'ny fampalalam-baovao. Miaraba tompoko. Ya afaka zavana fohifohy ve inona no antony ity seminaire ity? Iny ary voalohany indrindra dia faly miaraba antsika pony Majangalo nahatratran'izao taona vaovao 2024 zao. Misaotra an'Andriamanitra antsika noho ny fitahiny ny fanirinay zany dia engane mba tsy ny taona fotsiny no vaovao fa ny fiainantsika tsiraray avy ihany koa zany dia androso ary ho vaovao tahaka izany ihany koa. Ndreto izay avy ao amin'ny sampana miadidiny ankizy adventista zany
eto Majunga moa ny tenako zany fa misy ihany koa ny mpiara-miasa izay miandraikitra an'io sampana medidiny ankizy ihany koa zany manerana ny ranomasimbe andianina izay efa rasehoantsika teo dia ny Madame Margerie Ernirina zany izy no ho mpandahateny amin'io séminaire io izay anasana antsika tsiraray avy atsika rehetra eto Majunga tsy akanavaka satria haitsika fa sarotra ny fitezana ary famalinana zay etaeta sy fanapidina atsika amin'izay mihitsy ity séminaire lehibe izay ho tanterahanay ity angamba omentsika anazy zany fitenenana anazava hoe inona moa no zavatra ho resahantsika mandritra an'izay séminaire lehibe zay. Je remercie mon collègue de me donner la parole et de faire la présentation. Et également, je voudrais remercier la télévision RTN. Et je veux aussi réitérer les souhaits de bonne année. Donc, nous vous souhaitons tous une bonne et heureuse année 2018. Donc, comme elle a mentionné, nous vivons dans une société postmoderniste et où l'éducation parentale devient très très compliquée. Et on voit de moins en moins de structures ou d'encadrement. Et il y a aussi de l'autre côté cette évolution de la technologie, l'Internet partout. Et d'une manière ou d'une autre, c'est l'Internet, c'est les médias qui jouent le rôle d'instructeurs. Et d'après les spécialistes, d'après les chercheurs, on voit que déjà à l'âge de 6 ans, 85% de la personnalité d'adulte de l'enfant est déjà formée. Et il y a le grand chercheur américain George Barna qui dit qu'à partir de 12 ans même, il y a les enfants qui ont déjà pris la décision de leur futur. Ils savent déjà ce qu'ils vont faire. Et lorsque nous regardons ce qui se passe dans le monde, lorsque nous regardons que les parents n'arrivent pas à vraiment encadrer leurs enfants, à donner l'éducation qu'il faut, nous, en tant que responsables des enfants, en tant qu'éducateurs, nous voyons la nécessité d'aider les parents, de les conseiller, de leur donner des idées dans l'éducation de leurs enfants. Vous savez, les parents jouent un rôle très très important dans l'éducation de leurs enfants. Lorsqu'on parle de l'éducation des enfants, il y a cette transmission des règles, cette transmission à l'enfant d'un ensemble de règles, de principes, de valeurs et auxquels ces enfants doivent se conformer. Donc on apprend aux enfants à obéir et après on doit entraîner les enfants dans la pratique jusqu'à ce que ces valeurs puissent devenir une habitude. Donc c'est la mise en pratique de cela et après, une fois les habitudes mises en place, donc ça forge l'enfant et ça forme la personnalité ou sinon le caractère de l'enfant. Et lorsque le caractère est bien assis et bien garanti, donc lorsque cela est bien assis, ça garantit également l'avenir de l'enfant, son futur, sa destinée. Donc nous, l'Église adventiste, nous voyons la nécessité de cela et nous pensons que les 3 jours de séminaire que nous allons offrir, qui se fera à la maison de culture, pourrait aider les parents de Majunga et pourrait les aider à pouvoir éduquer leurs enfants et à pouvoir aussi assumer leurs responsabilités. Eny ary araka ny voalaza teo moa dia miaina amin'ny vanim-potoana ny fandrosoana antsika ankehitriny ary hitantsika ny zanatsika amin'izao fotoana izao fa ny internet sy ireo teknôlôjia maro samihafa zany no mifehy azy ireo ary izay indrindra mahatonga ny fitezana ho tena sarotra araka ny voalaza ny mpandinika nefany dia eo amin'ny 12 taona hatramin'ny 12 taonany zany ny ankizy anankiray no tokony volavolana ny amin'izany ho avy tsara sy ahalala ny soatoavina sy ahatonga azy ho zaza izay voafeho anatin'ny fitsipika anankiray zany ka isika ray aman-dreny dia mila mianatra miofana hoe ahoana fomba ahafahako
mitaiza sy mamola volan'ity zanako ity indraindray eversika hoe maditra le zaza tsy azo tenenina tsy azo atoro kanefany indraindray ihany koa fomba fitezantsika sy ny fitenenantsika na firesantsika amin'izy ireo a no mety mahatonga an'izay ka ho fanampiana ndray aman-dreniny amin'izay zany a izay avao amin'ny fiangonana adventista de mahita fa tena zava-dehibe tokoa ny fanomezana seminaire ndray aman-dreny a ho fitezana ny zaza zany a mba hanana an'izay hoe fitsipika ambony a sy soatoavina ama kristianina izay zany no antony lehibe a araka an'izay voalaza teo. Ya mbola misy anampina mo madame Margery am'izao toandro zao. Je voudrais tout simplement donner les titres des causeries que nous allons ensemble voir pendant ces 3 jours. Le premier titre, c'est comment communiquer aux enfants, comment parler aux enfants et aux adolescents. Et le deuxième jour, nous allons voir les médias et l'éducation parentale. Et le dernier jour, c'est comment transmettre des valeurs aux enfants. Donc, je vous invite à venir nombreux. Venez, n'hésitez pas. Vous allez recevoir des conseils qui pourraient vous aider dans l'éducation de vos enfants. Mes amis, nous ne naissons pas parents, mais nous devenons parents. Donc venez pour apprendre, pour mieux éduquer nos enfants. Maraparana ny resadresaka atsika amin'ity atoandro ity tsara marina omena ny mpiainoantsika sy mpijerentsika ny daty anaovana an'le izy ny fotoana iza dolo no olonandrasana amin'ity seminaire lehibe ity. Eny ary ny daty moa zany a de manomboka androany arivo de rapitso alakamisy ary zoma zany a ny anaovantsika ny seminaire io mandritra ny 3 andro izay andraisantsika tombontsoa lehibe araka mivolaza teo amin'ny andro voalohantsika de iresaka hoe ahoana fomba firesana amin'ny ankizy sy ny tanora ny zaza miala sakana zany indrindra izay tena sarotra tokoa fomba firesana amin'izy ireo ny faharoa de ny tanora sy ny serasera zany no resantsika ary ny fahatelo de hoe ahoana ny fomba ampitaina ny soatoavina amin'ny ankizy manomboka amin'ny enora sasany ariva zany ny fotoanatsika ao maison de la culture ary mifarana amin'ny valora eo moa zany ny fotoanatsika isy fotoana mahafinaritra be zany izay azahoantsika soa afinaritra misy ankizy kely rebetsaka ao aneho ny talentany ary indrindra ny lesona zay hoentsika mody ampiaritsika eo amin'ny fiainana zany tena zava-dehibe ka de manentana atsika tsiraray avy tsy ny ray aman-dreny ihany fa isika tanora zay ho ray aman-dreny raha pitso ihany koa zany de asaina ianao namanardo mba ho avy any amin'io androany ariva io mba ho tonga atsika tsiraray avy zany mba hanatrika an'izany seminaire lehibe izay tena mahafinaritra tokoa hitatsika fa ny mpandahatentsika zany miteny frantsay izy fa aza matahotra atsika so de hoe tsy ho azonay le resaka ao fa isy fandikana teny zany izay atao amin'ny fomba mazava zay afahantsika tsiraray avy mahazo ny zavatra rehetra zay ho resahana eo. Ya de isorana madame Arsouz sampana miadidy ny ankizy avy eto amin'ny fiangonana adventista Mahajanga madame Margery isan'ny mpandrindra ny ity seminaire lehibe izay ho atao eny amin'ny tranobe ny kolotsaina ity manomboka anio ary aharitra 3 andro izany rehetra izany isorana an'ireo ny vahiny teto mitondra an'izay fampifantarana rehetra izay fanozantsika ny vaovao amin'ny ity atoandro ity de nisy ny fiofanana nataon'ireo mpampianatra rehetra atao anatin'ny siskoa ny Mahajanga voalohany fiofanana izay manomboka anio ary aharitra andro vitsivitsy eny amin'ny EPP Fifio mo no nanaovana ity fiofanana ity fanadedeny. No tanterahana ny fahatelo ny volana janoary taona 2024 ao amin'ny EPP Fifio Mahajanga ny fiofanana intelo isam-bolana ho an'ny mpampianatra eto amin'ny siskoa ny Mahajanga voalohany izay karakarainy ny ministera ny fanabeazam-pirenena ny fiatrehana ny fiovan'ny toetrandro ary ny fisorohana amin'ny loza voajanahary no lohahevitra no safidin'izy ireo tamin'ny ity indray mitoraka ity. Misy kosa ny antony manokana na tonga ny safidy ary misy ihany koa ny tanjona. Ny tanjona voalohany moa zany dia fanavaozana na renforcement de compétence misy fanamafisana mitraikifana na mpampianatra
zany hoe formation initiale zany ilaina fa ilaina ihany koa formation continue satria misy zavatra miovaova misy zavatra évolutif ao ary koa fantatra zany fa tsy ampy le formation initiale amin'izay fivoavany zavatra miandalana mampierinasa zay tanjona faharoa zany dia nomenan'ireo mpampianatra ty changement climatique réduction risque catastrophe sy ny adaptation changement climatique ty mba intégrena ao anatin'ny fandaram-pianarana fa mampita an'izany ampianatra mba haizan'ny mpianatra miatrika ny loza voajanahary ary iverenana ny faranjaingany diaingana ao anatin'ny setra ny fampianarana indray zany fa tsy mitarazoka ela be ny favoazana manoloana zany zavatra rehetra zay zany. Mpampianatra misy sady 500 mizara ao anatin'ny sekoly misy 500 ato anatin'ny siskony mahajanga voalohany no nandray anjara amin'izao fiofanana izao izay marina fa mpampianatra avy amin'ny sekoly mpanjakana avokoa ary avy ao amin'ny ambaratonga fototra irery ihany koa. Aharitra 3 andro ny fiofanana eto ka tsy farana raha tsy nizoma fa 5 ny volana janoary. Efa fanao andreto mpampianatra ireto ny manatanteraka fiofanana tahaka izao ary tsy isika eto amin'ny faritra Boeny irery ihany fa manerana ny Madagasikara mihitsy fa kosa samy manana ny lohahevitra safidiny ny tsirairay avy. Izay ny amin'iny fahaverina vakina amintsika ireto filazana zay voaray eto amin'ity atoandro ity. Kory maimaimpona ny association Marzatov maison de quartier Mabibikely dia faly manolotra antsika rehetra eto Mahajanga ny kory fanaony dia ny fampianarana ny teny frantsay sy ny teny anglisy. Kory accéléré nataon'ny débutant sy avancé mianatra isanandro ary afaka misafidy ianao na ny maraina na ny hariva. Maraina manomboka amin'ny 7 ora hatramin'ny 1 ora atoandro, ny hariva kosa manomboka amin'ny 9 ora sasany hatramin'ny 7 ora alina. Droit 10 000 ariary collage vetsy misy fabojo. Fidirana fa 7 volana janoary ho avy izao fa retan'ny fianarana 2 volana dia ny volana janoary sy ny volana febroary 2024 mitondra saritapaka iray. Marina fa ny droit 10 000 ariary io dia afana mianatra ny teny frantsay sy ny teny anglisy miaraka ary mahazo certificat aorian'ny fampianarana kanefa misy ihany koa ny examen alohan'ny izarana izay certificat izay. Mpampianatra efa manana traika efa antaonany maro no ampianatra anao ka aza misalasala ary manantona misoratra anarana amin'ny maison de quartier Mabibikely fa efa misokatra ny fisoratana anarana. Misy koa ny informatique filankevitra 032 76 666 20 033 08 976 77 ary ny 034 66 331 93 ararota ary fa tsy hitanao naizanaiza eto Mahajanga izany. Filazana manaraka zay voaray avy amin'ny université ny Mahajanga noho ny fahatsapana fa misy diso ny adresy nomen'ireo mpianatra zay voakasiky ny conseil de discipline na ny CODIS tao amin'ny université ny Mahajanga dia iangaviana ianareo rehetra mba anatitra ny adresy marina sy mazava ao amin'ny secrétariat ny présidence kakal izany dia mba afana mandefa ny vali ny CODIS amin'izy ireo tsirairay avy. Marina fa tsy maintsy alefa lettre recommandé amin'ny alalan'ny poste ny valin'io CODIS io fa tsy azo raisina antanana. Manao ny filazana ny filohan'ny université ny Mahajanga. Efa misy ihany koa ny filazana efa vonina any amin'ny teknisiana ambadikany. Araky ny fanapahan-kevitra no raisiny filakevim-pitantanana ny université izay nivory tamin'ny voalohan'ny volana desambra taona 2017 dia ilazana ny lehibe ny toeram-pampianarana ny mpampianatra pikaroka ny mpandrara ary ny mpianatra eto amin'ny université ny Mahajanga amin'ny fahavalon'ny volana janoary taona 2017 no voatondro iverenany fampianarana. Afaka miatomboka amin'ny 12 volana desambra taona 2017 ny soutenance sy stage. Na izany aza dia mbola tsy afaka miditra ny toerafinenana ireo mpianatra raha tsy vita ny fanarenana ny fototra-afitrasa. Natao teto Mahajanga ny 4 volana desambra taona 2017 manao nisy ny eto ambany ny filohan'ny université ny Mahajanga professeur Rakoto Arvony Andrianony Emmanuel sy ny filohan'ny filakevim-pitantanana ny université ny Mahajanga Andriamato Anlahy Zaza Olivier.
izay ny amin'iny fa manoloana ny filazana izay nalefa ny université ny Mahajanga ny takina ny adresy mazava ho an'ireo mpianatra ireo dia misy ihany koa ny valikafatra ho an'ireo mpianatra izay mivondrona ao amin'ny BDOM makasika ny fitakina ny adresiny izay fanadidina avy hatrany. Tsy manana adresy mazava afa-tsy ao manareza sy ity ireo mpianatra mpikambana ao amin'ny BDOM izay niakatra kodisy farany teo eny anivo ny université ny Mahajanga. Izay no valiny afatra nalefa ny reto mpianatra reto ho an'ny université ny Mahajanga raha toka ity farany no mitady ny adresy mazava ho azy ireo andefasana ny valiny kodisy. Mandritra ny herinandro lasa zay mafutaka dia mafutaka ny antsoavo no zareo mpitondra université makasika ny fangatana adresy mazava mba andefasana ny resultat ny kodisy dia eto re tompoko zahay manazava tsy manana adresy zahay raha ny adresy tiana iambara aminareo mpitondra université aty amanareza sy ty ary tsisy miafina aminareo zay zavatra zay satria efa nandefa olo ny tsikilo aneta ty anareo ary efa nandefa drone zay ny tsikilo zay eta ty donc efa fantatra anareo aiza ny toerana misy zay raha hanatrika ny resultat ny kodisy zay anareo aza mavavy kosa hoe aza mandany fotoana miantso amin'ny eno amanjery na amin'ny fahitalavitra fa atero aty manareza sy ty ary na dia zay aza ataovinareo karaha le taloha teo antsoa amin'ny telefony zay andefaso message karaha ohatra nataonareo tamin'ny taloha mbola tsy mifafa messagenareo aminay ty atova ohatra niny koa zany raha tianareo halainay io resultat ny kodisy zay fa tsy matahotra hakan'izay zavatra zay zahay fa tsy tianay le anantsovana zay isaka titeky hoe adresy mazava tsy manana adresy zay zahay raha tsy aty amanareza sy ty. Azony université ny Mahajanga atao izy reto mpianatra reto ny miantso azy ireo mivantana mba hanantona eny amin'ny université ny Mahajanga haka io valiny kodisy io. Izay zany ny valikafatra avy amin'ireo mpianatra izay mivondrona ao amin'ny BDOM izay voakasika ihany koa tamin'ny conseil de discipline na ny kodisy teny anivon'ny université ny Mahajanga. Fa niozantsika ny vaovao amin'ity atoandro ity dia jery todika ny zavanisy nandritra ny fankalazana ny fety ny farany taona sy ny fety ny taom-baovao farany teo teny anivon'ny hôpitaly be ny Androva izay hoenty nisitraka amintsika. Misy 20 ireo olona nahiditra tao amin'ny sampana vonjitaitra Androvana ny urgence ny andro ny alahady fa 1 ny volana desambra taona 2024 sy ny andro ny alatsinainy voalohan'ny volana janoary taona 2024 raha nitatitra avy amin'ireo tompon'andraikitra misahana ity toeram-pitsaboana eny Androva ity. Raha ny andro ny 1 ny volana desambra dia 10 ny nahiditra nanaraka fitsaboana tao an-toerana. Roa tamin'ireo 10 ireo kosa no maty teny ivelan'ny hôpitaly ka tsy maintsy nozahana tao an-toerana vao afaka nalain'ny fianakaviany. Raha ny andro ny taom-baovao kosa dia 10 trano ireo anahiditra tao an-toerana. Ny 3 amin'izy ireo no tratra ny aretina noho ny fisotrotoka be loatra. Roa kosa tratra ny loza-pifamoivoizana teto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Saingy tsy nisy atahorana ny amin'izy ireo. Raha toa kosa ka mitovy tamin'ny andro ny 1 ny volana desambra dia roa ihany koa ireo maty tany ivelan'ny hôpitaly ka noentina nanaraka fizahana. Izao vaovao zao moa no azo dia noho ny fiarah-miasa tamin'ny ampanao gazety sy ireo mpitsabo ao amin'ny hôpitaly Pezaga Androva. Izay zany ny vaovao avy ninivon'ny hôpitaly Pezaga Androva taorian'ny fankalazana ny fety ny farany taona sy ny taom-baovao teo iny. Fa niozantsika ny vaovao amin'ity atoandro ity dia mbola ako ny fety hatrany nisy ny fanomezana izay nataon'ny lehibe ny faritra Boeny niaraka tamin'ireo mpiara-miasa amin'ny rehetra teny anivon'ny fonjan'ny Marifoto teny amin'ny fitaizana zazamani eny Ambourvy ary teny amin'ny Fahoe Mangarivotra. Izao fanomezana izao no natao mba afany rehetra amin'ny fety nandritra ny fankalazana ny fety ny farany taona izay. Fanadidina avy hatrany. Nanolotra fanomezana ho an'ireo voafonja ao amin'ny fonjan'ny Marifoto. Nazo ny anjarany ihany koa ireo zaza mania eny Ambourvy sy ireo zaza sy tanora sahirana ao amin'ny Fahoe eny amin'ny fokontany Mangarivotra. Efa fanao ny lehibe ny faritra Boeny ny fanomezana isaky ny asaramanitra tahaka izao
mba ampitovina ireo ankizy ireo amin'ny ankizy hafa. Ny sabotsy fatelopolony volana desambra taona 2024 no nitetezana ireo toerana ireo nanolorana ny fanomezana avy amin'ny faritra. Amizao fotoana saramanitra izao dia isataona moa izay aty amin'ny faritra dia mahatsiaro foana ireo azo lazaina fa somary niangara mivintana eo amin'ny fiainana eo anivon'ny fiarahamonina dia mahatsiaro satria fantatrareo tsara fa rehefa tonga fotoana ny asaramanitra tahaka izao indrindrandrindra ho antsika malagasy zava-dehibe dia ny fifankatiavana sy ny firalahiana ka ao anatin'izany fifankatiavana izay indrindra no nanosika anay izao maraina izao nitondra karazana anjara biriky sakafo na tery tamin'ny fonja tery amin'ny centre fahoe ary aty Amborovy amin'ny centre mitaizany zazamani izao etsika taona izao moa isan-taona araka ny teneniko teo no fataonay le izy amin'ity taona ity mbola namafisina isorana betsaka moa ireo tompon'andraikitra amin'ireo toerana andalovanareo eto manana zo tahaka ny olona rehetra ireo olona ireo izany indrindra no natonga ny lehibe ny faritry Boeny nanolotra izay voatsirambiny tanany amin'ny fanampiana ny zazamania ireo voafonja ary ireo olona sahirana. Hoajanona antsika vetivety ny vaovao mahakasika ny fankalazana ny fety ny faran'ny taona sy ny fety ny taom-baovao teo iny fa hoe ny amin'ny komina Belbaka itsika amin'ity vaovao manaraka ity mbola mitoy amin'izao fotoana izao ny fitsarana amin'ny teti-vohitra izay ho atao manerana ny distrika rehetra atao anatin'ny faritany Mahajanga ho an'ny komina Belbaka manokana dia anomboka amin'ity herinandro ity sy amin'ny herinandro avy io ny fitsarana amin'ny teti-vohitra izany hoe fanamboarana kopia sy ny karapanondro maimaimpona teny antoerana anamboatra kopia sy karapanondro maimaimpona ho an'ireo olona tsy mbola manana izany ao anatin'ny komina ambanivohitry ny Belbaka ny tompona andraikitra ao amin'ny komina io amin'ny alakamisy faefatra sy ny zoma fahadimy ny volana janoary ho avy izao ho an'ireo vahoaka ao amin'ny fokontany Antsahantia sy ny tanàna manodidina azy. Ny andro ny alatsinainy fahavalon'ny volana janoary sy ny talata fahasivy volana janoary kosa ho an'ireo vahoaka ao amin'ny Belbaka centre sy ny tanàna manodidina azy. Ka noho izany dia manao antsoavo ho an'ireo vahoaka mbola tsy manana karapanondro sy tsy manana kopia ao amin'ny komina ambanivohitry Belbaka ny PDS ao antoerana. Ny Ampitlova, ny Amparimahitsy, ny Besely ary izay manodidina dia entanina koa izay tsy manana kopia sy karapanondro dia tongava ao amin'ny komina Belbaka ny alatsinainy 8-9 ho avy izao fa mandray anareo an-tanana izahay ary lazao ny namana sy sakaiza zay tsy manana an'izay kopia izay na karapanondro fa ny karapanondro no mahaolona ny olona dia mirary taona zina ho antsika ny komina Belbaka zany hoe taona hitondra fahasalamana fanambinana ary fambeazana ho antsika tsirairay avy. Kopia sy karapanondro fahobe izay atao ao Antsahantia amin'ny 4-5 ho avy izao zany hoe lakamisy sy zoma ho avy izao ka entanina eto ny vahoaka izay voakasika izay ny ao anareo ao Ladigy Kazimenavony Antsaboka Ampazony eny na dia aty Ampitlova aza dia voakasika zay tongava any Antsahantia amin'ny 9. Ity etsika fanaovana karapanondro sy kopia fahobe ity dia karakaray ny fitondram-panjakana malagasy io lay antsoina hoe fitsarana amin'ny teti-vohitra. Natao izy io mba ananany vahoaka malagasy rehetra ny kopia sy karapanondro ho an'ireo izay mbola tsy manana izany. Fiomanana sahady ny taom-pifidianana 2024. Ankoatry ny komina ambanivohitry Belbaka dia manatanteraka azy ity avokoa ny komina rehetra manerana ny Madagasikara. Izay mahakasika ny vaovao izay voarevy any amin'ny komina Belbaka iny fa verina vakina amintsika ny filazana amin'izao fotoana izao. Kory maimaimpona ny association Marzatov Maison des Quartiers Mabibikely dia faly manolotra antsika rehetra eto Mahajanga ny kory fanaony dia ny fampianarana ny teny frantsay sy ny teny anglisy.
cours accéléré natao an'ny débutant sy ny avancé mianatra isan'andro ary afaka misafidy ianao na ny maraina na ny hariva maraina manomboka amin'ny 7 ora hatramin'ny 1 ora atoandro ny hariva kosa amin'ny 9 ora sasany hatramin'ny 7 ora alina droit 10 000 ariary écolage vetsy misy fabojo fidirana fa 7 volana janoary 24 izao fa retan'ny fianarana 2 volana izany hoe volana janoary hatramin'ny volana febroary ho avy io mitondra saritapaka iray marina fa ny droit 10 000 ariary io dia afanao mianatra ny teny frantsay sy ny teny anglisy miaraka ary mahazo certificat amin'ny fiafaran'ny fianarana nefa misy ny examen alohan'ny izarana io certificat io mpampianatra manatraiky efa mandritra ny taona maro no ampianatra anao aza misalasala ary manantona misoratra anarana ao amin'ny maison de quartier mabibokely fa efa misokatra ny fisoratana anarana misy ihany koa ny cours informatique filan-kevitra 032 76 666 20 033 08 976 77 ary ny 034 66 331 93 filazana manaraka avy amin'ny université ny Mahajanga noho ny fahatsapana fa misy diso ny adresy nomen'ireo mpianatra voakasiky ny conseil de discipline na ny CODIS tao amin'ny université ny Mahajanga dia angaviana izy ireo mba anatitra ny adresy mazava ao amin'ny secrétariat ny présidence kakal izany dia mba afana mandefa ny valin'ny CODIS amin'izy ireo tsirairay avy marina fa tsy maintsy alefa lettre recommandé amin'ny alalan'ny poste ny valin'io CODIS fa tsy azo raisina an-tanana nanao ny filazana ny filohan'ny université ny Mahajanga fanoizatsika ny vaovao amin'ny ity atoandro ity dia hoe ny amin'ny faritra Sofia isika zay ritodika ny zavanisy nandritra ny fankalazana ny fety ny faran'ny taona sy ny tambaovao farany teo iny na vita ezaka goavana ny faritry Sofia raha ny tamin'ny taona 724 iny nisongadina tamin'izany ny fanatsarana ny maison des élus ao antoerana nambarany lehibe ny faritry Sofia fa dia niroboroby ihany koa ny fampidiram-bola ao amin'ny kitapom-bolan'ny faritra tamin'ny taona 724 iny dia tamin'ny alalan'ny tamberimbidy izany raha resaka an'izay tombanezika zay atao faritra dia azo lazaina fa tena lasa fois 2 mihitsy tamin'ity ezaka nataony voalohany raha tsy lasa zavatra vitsivitsy eto nahazo tômobile anankiray zay tamin'ity 4-4 ngamba mois de février tômobile tena bonne occasion vidina avy any andafy mba hitanay iasa de tômobile anay misy anankiroa be zao dia voamboatra daholo io misy atao hoe tômobile faritra zay zany tena fa misy 3 taona ny hantona dia namboarina dia ohatran'izany koa misy tômobile Ford zay koa zany azony etany nagakanina teolo tamin'ny chef de région teolo dia fa simba izy dia namboarina etany Antananarivo daholo izy ireo dia zavatra anisany tena nafaly koa ngamba mety alena resary koa io maison des élus ny réhabiliténa io amin'ny ezaka ny manokana io io tsy vola mpanjakana be aveza fa zay nahita le moyen nanaovana io dia ny tena zava-dehibe koa ny clôturena zany ity faritra ty tsy tanaretazana ety fa atsy ambadika ato natao lacour tena manara-penitra avo dia avo eo amin'ny 2 mètre 20 eo zany clôturene zany ty ary tsy vitan'izany koa ny karama zany sako ny milaza eto fa zahay tsy matahitra mihitsy hoe na dia karama pahin'andray mandeha na 10 volana andray mandeha dia volana io satria be dia be ny recetiny tamin'ity surtout avy amin'ny lalany resaka lavani zany tena nazahoany vola prélèvement be dia be par rapport tamin'ny taona satria strict zany zahay tamin'ity zany miresaka prélèvement sy contrôle mikasiky ny tambirimbidy ristourny zany ho an'ny lavani dia tamin'ity koa zany zahay dia tahaka ny maire rehetrarehetra zao dia ngamba eo amin'ny 20 sisany amin'ny 120 tsy nahazo moto presque nahazo io mandeha par étape rehefa misy vola dia vidina kely dia hojerena manokana ny fanatsarana sy ny fampiroboroboana n'ireo commune zay misy ao anatin'ny faritry Sofia ampina ireo fitaovana zay hoentin'izy ireo miasa hoy ny lehibe ny faritra ao antoerana izay no imasoana raha ho an'ity taona vaovao ity efa misy ny ampahany amin'ireo ezaka fanampiana ny commune ireo no efa natao tamin'ny taona 724 iny mitomboko indray zany zay zao tamin'ity zany ny vidy machine écrire BDB zany hoe zany zay commune hitanay fa tena mba miezaka amin'ny fampidiram-bola dotené reny machine écrire dotené reny fourniture des bureaux reny koa dia ezaka koa zany zahay amin'ity zany dia hoe mba hanome fitaovana zany amin'ireny commune reny tahaka ny latabatra ny seza fa zay tamin'ity taona ity zany nday zay commune miezaka nao taona ohatra agnadrano zao namine 100 sac de ciment
zato de ny bureau-ny tribunal ao Agnalalava non ao Port Berger nangataky fanampina taminay dia namboarinay ihany koa le bureau de loko ny réhabiliténé zany le izy de ny fikambana sojabe ao Port Berger ny doteny fitaovana salon complet miaraka amin'ny télévision de CG tany lycée tany Ambarata amin'ny inauguration de mba nomenay fanampina amin'ny table banc mahalehibe ny faritra fa tsy maintsy mba mampiseho de raha te zanaka ny faritra ampandrosa tsy mamendry zao miteny any amin'ny toerana misy anahy any fokotany atao hoe mazava dia nanaoviko bazary nanaoviko bureau-ny fokontany sy ny misy hatramy jute d'étape nanaoviko amin'ny terrain baolina filalaovanay tamin'ny mbola kely nanaoviko gradin zany hoe tribune manko fomba filaza azy fa tsy hoe gradin nanaoviko tribune. Ny tanjony lehibe ny faritry Sofia dia ny mba isi ny tamberimbidy mipaka mivantana amin'ny vahoaka mandritry ny fotoana zay hitantanany ny faritry Sofia io. Izay ny tatitry ny zavanisy ny zavabita rehetra tamin'ny faritra Sofia zay nentiny lehibe ny faritra teo mandritra ny taona 17 lasa iny fa hoarantsika ihany koa ny filazana zay favonina any amin'ny teknisiana ambadika. Suivant la décision prise par le conseil d'administration de l'université de Mazang lors de la réunion du 1er décembre 2017, il est porté à la connaissance des chefs d'établissement, des directeurs de formation, des enseignants-chercheurs, du PAT, des étudiants que la prise des activités pédagogiques est fixée au 8 janvier 2018. Les soutenances de thèse ou de mémoire et les stages peuvent reprendre à partir du 12 décembre 2017. Toutefois, le retour au logement ne sera effectif qu'ultérieurement, après la réhabilitation des infrastructures. Faite à Mazang le 4 décembre 2017, signé par le président de l'université de Mazang, professeur Rakutwarfun Andjianoun Emmanuel, et le président du conseil d'administration de l'université de Mazang, M. Anila Zaza Olivier. Araky ny fanapahan-kevitra noraisiny filakevim-pitantanana ny université izay nivory tamin'ny voalohan'ny volana desambra taona 2017 dia ilazana ny lehibe ny toeram-pampianarana ny mpampianatra pikaroka ny mpandrara ary ny mpianatra eto amin'ny universitény Mahajanga amin'ny fahavalon'ny volana janoary taona 2017 no voatondro iverenany fampianarana afaka miatomboka amin'ny faharoa ambin'ny folo volana desambra taona 2017 ny soutenance sy stage na izany aza dia mbola tsy afaka miditra ny toerafinenana ireo mpianatra raha tsy vita ny fanarenana ny fotodrafitrasa natao teto Mahajanga ny 4 volana desambra taona 2017 manao nisy ny eto ambany ny filohan'ny universitény Mahajanga professeur Rakutwarfun Andjianoun Emmanuel sy ny filoha amin'ny filakevim-pitantanana ny universitény Mahajanga Andriamato Anila Zaza Olivier. Izay koa tomboko lasa tombovavy no namarana ny fotoan'ny fampahalalam-baovaontsika tamin'ny ity atoandro ity isaorana sy ankasitrana ianao any an-tokantrano any naraka ny any sy nijerenay hatramin'ny farany mametraka ny veloma mandrapitafa manaraka indray veloma tomboko.